Efa indrony sesy izay no nahiliky ireo solombavam-bahoaka ny fandaniana ilay sata manokana Antananarivo. Nitadiny lalàna rehetra ampandaniana azy anefa ny fitondram-panjakana. Androany, ny fionana tamin'ireo solombavam-bahoaka voafidy tamin'ny anaran'ny Anklav Ravalomanana ny paikady. Fionana fakakevitra hoy ny ministry ny atitany. Efa niteny izay tamin'izay fotoana izay fa hoe tsy maintsy asiana ny ady hevitra malalaka. Tsy maintsy asiana fifanakalozan-kevitra amin'ny Anklav kely rehetra. Ka efa nanao zay nisy fotoana efa andromiantoana tato anaty Carlton fa nampiantso ny votrike rehetra zay de tao amin'ny manodidina Antananarivo a de niantso ihany koa be ny tanàna ny Analamanga rehetrarehetra indrindrandrindra mahakasika ny lalàna mikasika ny sata manokany votropatry jara-pahefana tsisy fanapahan-kevitra ny raisina fa fienoana ady hevitra fa anjarany anteny miram-pirenena no manapaka farany ny mikasika ireny volavolan-dalàna izay natolotra ho nevina teny miram-pirenena. Fakakevitra ho an'ny governemanta saingy fotoana anamafisana ny hevitra hijoroana kosa ho an'ny Anklav Ravalomanana. Ny olom-boafidiny ity Anklav ity izay nilaza ny hitsipaka hatramin'ny farany nitetika hizarazarana Antananarivo renivohitra. Taorian'ny fionana tsy nentina mali ny fanontanian'ny mpanao gazety izy ireo. Isy ny session extraordinaire amin'ny herinandro zay azoko lazaina zay fa tsy azoko lanina anao kosa hoe inona ny voriana atao satria dinikasa ny nataony atao fa tsisy ninona akoatr'izay kosa kasikasika ny fitsinjaram-pahefana ankoatra ny solombavam-bahoaka fantatra fa mitsipaka ny hevitra ampidirana azy ireo ao anatin'ny kommune Antananarivo renivohitra ihany koa ny ben'ny tanàna manodidina izay voakasika.